fankasitrahany ianao raha matoa filohan'ny fimpima maneran-tany. Fa na eo aza ny elanelan'ny tany dia tsy nahasakana ny fandraisanao anjara izany. Enikady izahay eny-boninahitra amin'ny fanontronanao. Izay ihany koa ary tompoko no namarana ny tapany voalohany amin'ity fotoanantsika ity, ka ho fankasitrahana ireo rehetra nandray fitenenana teto, dia ndeha indray isika hiara-nofantanana. Dia izay no ela nitsirian'ny vavahady idirana amin'ny sehatry ny seo samihafa. Izay ho totosain'ny sampana 12 eto Frantsa. Isantatra izany ny avy eo Orléans, Toulouse, Strasbourg ary Avignon. Tsindrin-taona angamba ianareo dia hijery kahita ary hiaino kahita didy. Fimpima sampana Orléans iray volan'ny teny malagasy taona 2020. Ny avozo anty ny ala, ny rambiazina anty ny tanety, ny tenin-drazana anty ny firenena, teny malagasy, teny velona, ary adidy masina ny tanany zony sy manandratra ny kantony. Teny malagasy, teny velona, teny kanto, asan-drato, zarafity, anjara adidy na ty ampelezana azy no miaro sy manaja. Teny navelan'ny razana, teny olovanjafiafy, kandeha afafy, asandratra, lalaina, fafamokany ampo, koloha ireo soro. Teny malagasy, teny milanto, to misarisary, voajanahary, enoenge ny vigadony, ny firafiny, ty ny maharitra, tsy sarotra. Oabolana, aiteny, oatroapiteny tsy nataotao foana ireny, fa teraky ny fandiniana, mirakim-pahendrena, nokendrena, hitaizana hovanina, ireo zanaka mampara, ary tantara iainana, ampitapitaina, tsy avela ho faty, raiketina anaty. Teny malagasy, teny hafakely, raha teny pirenena manan-karena, fiteny maromaro, nefa teny iray, mampiray tsara ireo foko ao Madagasikara.
Famata manana aye tianai tananana
aye maminay le marufaye afanana mamaye faye famahatamanana aye tianay tananana aye maminay le marufaye. Etsy lazako zavatra nareo re olona akondro masaka vokatra nosy ny mpandalo aza ave mitsiriritra dia isika eto am-potony ireny tsy hiankana be mitsiriritra tokoa raha ny kolontsaintsika ka raha miariny sasany azo vahiny aza ave antenaina aniry maika fa ny atsika zanatany ny azy ambole taony aza ka saina androbona maika fa ny atsika mahazo faka ny azy tonga kisendrasendra aza no fisiny amelana maika fa ny atsika tena nokoloina fa hokolointsika ny fomban-drazantsika fifanentanana amin'izany indrindra ity aseho anareo ity ny lambako. Ny mandray angady amposiky asa, ny mandray famaky amposiky anala, ary ny mandray lamba amposiky tsangana. Ko indro any amin'ny tsangana, mitsangana eto anatrehan'ny olona, mijoro koa eto anatrehan'ny lanitra, fa tsy lambalamba foana e raha itony isam-pina. Lamba netiny ka lambe. Lamba notemonina tamin'ny tanana. Tanana miasa mamoly landy. Landy nivelona tamin'ny ravina. Ravina nandrobona tamin'ny rantsana. Rantsana sakerika tamin'ny sampana. Sampana misandraka tamin'ny tao. Tao nisonitra avy any amin'ny faka. Faka mitroka ny tilon'ny tany. Tany rotsahany andro lanitra. Lanitra fonenina nilaizana azy. Lamba netony ka lamba e, haingon'ny olo tafita fitondran'ny olo mendrika, fanajany manam-panahy, velona tiany tafiana, iry ny finosandramady. Izao raha misalotra ity lambo ity, tsy pindrana mihitsy ary tsy misoloky. Lovako ity tamin'ny darasineny arena napetran'ireo razambeko. Ka ity lambo ity dia atao reare sady koa takokenatry masom-bahiny satria voatondro maso sy hafa-baraka ny mijoro tsy manana maha izy azy. Ka ny lamba fanefa tsy avela hivalina fa arantiranty asandatra avo. Ity lambo ity dia lamba kiady. Kiady mitsatoka ho aron'ny tany, fa tany andrombonan'ireo fahendrena sy ireo kolotsaina tsy totany ela. Tany nataonjanahary nosy, tany manotitra ireo razantsika, tany mamelona antsika mpanjimby. Ity lambo ity raha ataoko eto tsoroka dia satria tany tsoroka tokony mipetraka. Diny fanaovana adidy antsoroana, andraikitra raisina asa sahanina, lamba maniraka tsy enti matory, tandrovo tsy rota tsy avela hotasy, lamba manentana to rehitrafo, avy tsy maty, to otritrafina pombo mahaloka ny alina. Ity lambo ity dia lamba tsy may, kanefa ity lambo ity koa fanilo miampita. Ity lambo ity raha pitso maraina raha vo misandratr'andro ataoko sikina hoentiko ny asa. Zao ndeha hanondraka ireo zanakazo maniry eo andrefa-tanàna, io tazako laingolaingon-dravina sy mitapelaka amahanako landy. Landandrahona tsy abelomoaka.
Folesiko dia ananomako lamba mijidina tsy mba misintona. Lamba marevaka tsy mba miofo lamba arin-drano ary tena arin-drano tsodrano indrindra manodimy sy fara. Rehefa mipetraka ao amin'ny solofo atao amin'ny taranaka sampom-pihavanana rehefa mianjaika. Atao amin'ny taranaka sampom-pihavanana rehefa mianjaika ahofaofany miara amidedina hoe ireo boroany ny kolotsaina malagasy oela velona ny tanindrazana famanasina ny tanindrazana. Nanoratra Rakoto Asom-bola Apolin niantsa ny sampana Fimpinatolozy. Ampy ve ny teny impiromony teny re ombieny mampanantena ampitsy volamena. Impiromony teny manakoako lava reny fa raha ianao no voafidy lasa mamy ny mangidy. Saingy ampy ve ny teny anovany ao am-po sy ny fisainany efa loha. Saingy ampy ve ny teny anovany ao anaty sy ny fanantenana pokaty. Teny eo raha ianao ny teny tena teny tonga nofa ao anaty mandramaty ka miloatra avy ao am-po tokotokoa dia izany teny sary izany ihany no lay tenin-drazako nolovaiko tamin'ny razako. Nanoratra Rakotosaonina Etienne, niantsa Rakotosaonina Etienne.